iriluotin bovau. Utanteran na upariani France ni fivi na ire sapireni na ire sana na mumba ni tukarini ti Afrique. Ni fito me full si valo me full me wavizau. Mumba ni famatibula yeti miahna nuni fisini COVID-19. Na mitra pantanina mumba ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana anatrikizany gazety Financiel Africain Droany. Izy ny lehiben'ny governemanta sy filoham-pirenena anatrikizany mivantana anatrikizany sy tiraisam-pirenena samihafa tsy mbola fantrakosany mumba ny fandraisana anjara ny Madagasikara. Mampiorikoditra ny isan'ny fampiasan'ny fahasalamana maty ampiarinasa ankehitriny na nivelana eto an-toerana. Hatramin'ny fiandohan'ivana retina zato ireo mpiasa ny fahasalamana dokotera sy paramediko maty teo ampanatanterahana ny asany nifindrany ny marary ny coronavirus. Miantso fanajana ny sato mifehy asan'izy ireo araka izany ireo mpiasa ny fahasalamana ary indrindra ireo anatin'ny syndika ny paramed. Antsoana hevitra ve ny an'izy ireo hanotso mbola vaovao tanteraka ihany ny olana? Vaovao iraisam-pirenena firenena efatra amby efapolo ankehitriny no ahitana ny variant indien. Efa maro ihany koa ny firenena miantso vonjy amin'ny filoham-pirenena Joe Biden ankehitriny manoloana ny fianakaviana angaretina vaovao ity. Alarobia faharoa ambin'ny folo ny volana May taona iraika amby roapolo sy roa arivo anterina indray ary ny araba tompoklasy tompokovavy amin'izao alina izao. Manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny IBC News ary manasanao anaraka ny antsipirianim-baovao nisongadina tamin'ity androany ity. Ho tanterahina any Paris, any Frantsa ny fivoriana iraisam-pirenena iresahana ny momba ny toekarena ty Afrika amin'ny fito ambin'ny folo sy fahavalo ambin'ny folo ny volana May ho avy izao momba ny famatsiam-bola entimiarina noho ny fisian'ny COVID-19 nametra-panontaniana momba ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana anatrika izany ny gazety Financiel Africa androany. Isy ny lehiben'ny governemanta sy filoham-pirenena anatrika izany mivantana ao ihany koa ny sehatra iraisam-pirenena samihafa tsy mbola fantatra kosa ny momba ny fandraisana anjara ny Madagasikara ao anatiny izay. Fanadiadiny Mikael Ramarolasy, Andry Rarimanana. Ireo fomba vaovao ahafahana mamatsy vola ny toekarena afrikana io no hodiniana. Ity no fivoriana iraisam-pirenena voalohany tahaka izao natao hatramin'ny poiran'ny COVID-19. Filoham-pirenena sy filoham-panjakana afrikana hatramin'ny roapolo isa no andrasana anatrika izany mivantana. Isan'izany filohan'ny Rwanda, Burkina Faso, Mauritanie, Mozambique, Angola, Togo, RDC, Ghana, Côte d'Ivoire, Sénégal, Nigeria, Égypte, Mali, Éthiopie ary Soudan, Tanzanie ary Kenya. Anaraka akaiky ity fivoriana ity ary anatrika izany amin'ny visioconférence ny filohan'ny voamerin'ny vondrona afrikana Moussa Faki, eo ihany koa ny filohan'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana ny BAD Akinyumi Adesina, ny taleparitry ny FMI, ny Société Financière Internationale ary ny Organisation Mondiale du Commerce na ny OMC. Ny fahitana ny kalitaon'ireo olona efa fantatra fa hanatrika ity fivoriana ity dia ahitana taratra fa tena zava-dehibe ho an'ny firenena afrikana ny fanatrehana izany. Fivoriana iraisam-pirenena goavana ity atao ity momba ny fampiasam-bola ho an'ireo firenena afrikana. Resaka volabe ampiasaina ty Afrika no votoatin-dresaka entina manamarina ny toekarena amin'izao fiatrehana ny aretina COVID-19 izao fa indrindra ny ho avy ny fampiasam-bola ato anatin'ny taona maro manaraka. Zava-dehibe izany antony fandehanan'ireo filoham-pirenena afrikana mivantana tonga anatrika ity fivoriana lehibe hanomboka afaka dimy andro ity. Tsy hitataratra kosa nefa io Madagasikara, tsy fantatra hatreto ny mety ho fanatrehan'ny filoha malagasy izany na tsy. Tsy nahazo fanasana ve sa tsy voakasika ny fivoriana lehibe tahaka izao sa ny safidiny tsy anatrika izany sa anatrika izany ihany fa mbola mihazona izany ho tsambaratelo sa ahoana? Anatrika izany fivoriana izany ihany koa ny tompon'andraikitra ambony hafa avy amin'ireo firenena mieritreritra ny ampitombo ny fampiasam-bola ty Afrika toy ny chancelièren'ny Allemagne Angela Merkel sy ny premieritra maromaro espagnol, italiana, portugais ary néerlandais. Ho avy ihany koa ny sekretera-panjakana misana ny tahirim-bola izay mitovy laharana amin'ny minisitry ny vola amerikana.
andeva solitena avolenta ihany koa ny governemanta sinoa amin'ny 7 ambin'ny folo sy 8 ambin'ny folo me io, andrasana ny famitambavao mahakasika izany avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy. Miantso ny mpitondra indray fepetra entitra ho an'ireo tompona andraikitra ambony nanome fahazon-dalana ireo sidina niditra teto Madagasikara ny sindika ny ministera ny volana ny SMMV loza mitata ho an'ny mpiasam-panjakana izay miasa eny amin'ireny sehatra ireny izany fa indrindra loza ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa raha tsy ilaza ilay sidina avy any Afrika Atsimo ny gadona tao antsiranana ny azoma fa fitome lasa teo. Mikaela Ramarolasy, Andry Rarimanana. Ao anatin'ny fotoan-tsarotra ara-pahasalamana tanteraka isika ankehitriny, manao antsoavo amin'ny fitondrana mba ho entitra amin'ny fanapaha-kevitra raisin'ny sendikan'ny mpiasam-panjakana eo anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny vola. Maro ny tranga misy eto amin'ny firenena ka tsy mifanaraka amin'ny fanapaha-kevitra raisina hoy izy ireo. Voalohany amin'izany, ny fanerena ireo mpiasam-panjakana hiasa amin'ireo voalaza fa sokajy atao hoe marefo. Voakasika izany ihany koa ny fiarovana ny mpiasa eny anivon'ny toeram-piasana amin'izao fisian'ny valinaretina izao. Ny satakabean'ny mpiasam-panjakana na ny statut général des agents publics mifehy azy ireo izay tokony hisy fanavaozana hifanaraka amin'ny fiarovana ny mpiasam-panjakana. Namafisin'ireo sendika ny mahakasika ny fanidina ny sisitany. Tokony andraisana fanapaha-kevitra entitra ireo tompona andraikitra isan'ny tokony mahakasika ny fanomezan-dalana momba ny sidina izay mbola miditra eto amintsika. Toy ny tranga nisy tany antsiranana ny zoma fa 7 ny volana me lasa teo tamin'ny fahatongavan'ny sidina ZSOFD avy any Afrika Atsimo. Misy hatrany fanapaha-kevitra mivoaka ao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra isan-kerinandro. Ny mahagaga nefa dia misy amin'izy ireny no tsy hajain'ny mpitondra na ireo tompona andraikitra maro akory. Fanapaha-kevitra izay azo heverina fa mifanatsahana amin'ny lalàna raha ny fanazavana trany. Toy ny ilay raharaha ravonambinina ramasomanana kosa indray nametraka fitoriana teny anivo ny fitsarana manokana miady amin'ny kolokolo na ny pôle anticorruption androany mpisolo vavazy. Fitoriana izay tsy mitona anarana na plainte contre X mikasika ny fanodikodinam-bola niseho teo anivo ny ministera ny fahasalamana izay namoahany horonantsary tao anaty tambazotra serasera Facebook araka ny fantatra dia tapitra androany ny fiobohana nataony ravonambinina ramasomanana ka ny atrika fanadadiana ny anivon'ny cybercriminalité ny tenany nambarany mpisolo vavazy fa mbola miverina manao fitiliana ny tenany aorian'izay vao hiatrika ny fanadadiana ary antsika ny fanampanazavana mahakasika izany. Ankehitriny moa izany nanapa-kevitra izy amin'ny alalan'ny zao taratasy apetrako eto amin'ny pôle anticorruption zao a fa nanao taratasy ofisialy fitoriana izay olona mety voakasika na izay olona ao ambadika ireny zavatra tsy ara-dalàna izay navoaka ny tany anatin'ny Facebook ireny. Ny fandehana izy ity mantsy dia izao, tamin'ny fotoana nahitany olona io andreo le zavatra heverina fa tsy ara-dalàna maro be ireo a dia nanantona organisation anankiray izy ny tantara sy nitondra ny heveriny fa porofo a amin'ireo zavatra nambaran'ireo dia tateoriana tsy natsikaritra izy zany atao tsy mandroso ny dosier zay no fahitany azy. Izy anefa tratran'ny ilay aretina COVID-19 dia nahita ny fijaliana nahazo azy nandritra ny izy narary iny zany a noho ny tsy fisiana fanafody a sy ny fahasarotana rehetra dia nanapa-kevitra izy hoe izy mihitsy no namoaka ny zavatra fantany a tany anatin'ny tambazotra tserasera ka heveriko a matoa izy efa nasahana anao an'izay premier pas zay dia mino a fa vonona hiatrika hatramin'ny farany asy amoaka an'ireo le porofo any ampelantanany. Lafim-bavao hafa kosa indray tsy nihoatra ny iray isan-jato ny faharisian'ny olom-pirenena nankeny anivo ny fokontany nanamarina ny anarany na nanoratra ny anarany ao anaty lisim-pifidianana raha ny nambarany filoha-lefitry ny zeny Andriamanantsoa Philbert Hervé. Mbola manana 4 andro araka izany ireo olom-pirenena mialohan'ny ikatonany fanavaozana ny lisim-pifidianana amin'ny fomba ofisialy raha ny fanazavana hatrany. Ankoatra izay dia kommuna 50 mahery no nanana olana tamin'ny fividianana kominaly ka tokony averina izany ary antsika ny fanadadiana eo amin'ny sarin'ny Rova Randriamiangoson. T
Tamin'ny 28 febroary teo no nifarina vonjomaika ny fanoratana anarana sy ny fanavaozana ny lisim-pividianana tena anivo ny fokontany no nifangatany olom-pirenena izay tsy voasoratra tao anaty lisitra nefa dia naverina tamin'ireo fokontany indray izany ka nanana 20 andro ireo mpividy nanamarina izany. Amin'ny 40 Mai izao no tsy maintsy aparitaka manerana ireo distrika ny lisitra raha ny fanazavan'ny fololevitry ny seny. Ataontsika rehefa manavao lisitra ohatra izao moa izany tsika dia misy karazany anankiroa le andrasana amin'ny mpifidy. Ny voalohany indrindra aloha dia hoe ireo mpifidy vaovao dia tokony soratra anarana ao anatin'ilay lisitra. Iny izany mialohan'ny 28 ny volana fevrier. Raha tamin'ny famaranana vonjomaikan'ny lisim-pifidianana aloha dia ataontsika hoe somary ambanimbany ihany ny taux d'augmentation na ny fitombonany isan'ny mpifidy satria mihoatra kely ny ray isanjato fotsiny tamin'ny famaranana vonjomaikan'ny lisim-pifidianana zany. Amin'izao famaranana azy tanteraka izao zany dia hitantsika hoe mivoatra ve zay, satria midika raha ohatra mivoatra ry izy a dia midika hoe nanao fitarainana zany ny olona hoe zahay a dia tokony ho tafiditra ao anatin'ny lisim-pifidianana nefa tsy tafiditra tao anatin'ny lisitra vonjomaika. Dia nanao fitarainana zany izy a dia amin'ny alalan'ny fitarainana iny no nahafahana napiditra azy indray a amin'izao le dingana farany amin'ny fanavaozana ny lisim-pifidianana. Dia hitantsika eo zany hoe nanahoana ny firotan'ny olona tamin'izay a fanamarinana sy fitarainana raha ohatra ka tsy tafiditra tao anatin'ny lisitra izay izy. Araka izany, ambany ny tany isan'ny olona manana faharisiana tamin'ny fisoratana anarana ary tsy nihoatra ny iray isanjato izany raha ny fanazavana. Ankoatra izay, komina maherin'ny 50 eo no nanana olana tamin'ny fividianana kominaly tamin'ny tandasa ka mbola tsy totosany famerenana izany. Na dia efa nisy aza ny taratasy fampahafantarana nalefa nisy hoanitany amin'ny governemanta andrasana kosa ny firosoana amin'izay araka ny fanehon-kevitra hatrany. Izy iny moa izany misy dingana anaky ataontsika hoe maromaro tsy maintsy arahana. Ny voalohany indrindra aloha dia miandry ny valin'ny ady ny anivin'ny fitsarana indrindraindrindra zany ny anivin'ny filankevim-panjakana. Rehefa mivoaka avokoa ny vokatry ny asan'ny fitsarana ka mamoaka ny vokam-pifidianana raikitra zany ny conseil d'état na filankevim-panjakana dia fantatra avokoa ireo le commune rehetra amerenana fifidianana. Zay ny dingana voalohany. Ny dingana faharoa dia mampahafantatra zay ny gouvernement ny CENI hoe ireto zany a misy ataontsika hoe fifidianana tokony mbola ho karakaraina na ataontsika hoe partiel zany amin'ny fifidianana communal ireo. Dia ny fahatelo zany a mijery amin'izay ny gouvernement amin'le ataontsika hoe mety very anaovana an'ilay fifidianana indrindraindrindra isika ao anatin'le amena ara-pahasalamana tya dia ny CENI moa zany efa nandefa taratasy tamin'ny gouvernement hoe misy an'reto ny tsara homariana dia ny fitoram-panjakana dia efa nanoratra ny vola ilaina amin'ireo fifidianana communal ireo anatin'ny budget CENI fa ny fotoana zany ahafahana manao azy no tsy maintsy mbola ho jerena tsara no ity resaka fahamehana ara-pahasalamana ity. Nofafanina ireo fiverenana anarana marobe tao anaty lisim-pividianana misy saraky amin'ny 70,700 teo koa ny famantarana ny fanitsiana ny laharany karapanondrom-pirenena mitovy isa. Na izany aza mampimetra-pantaniana momba ny mbola fahatokisan'ny olom-pirenena ny seny sy ny rafitra mikarakara fividianana eto amin'ny firenena amin'ity tapa-hafitrihana ambany dia ambany amin'ny fanamarinana anarany ny anivon'ny fokontany ity. Manolotra ny arahaba ho antsika rehetra izay mijery ny fahitalavitra indray amin'ny tian'io tia ny tolotra antsika ho an'ny rapitso tontolon'ny andro no omenanao ao amin'ny tranombarotra Galaxy trano moa izany no misy anay a reo ambany ireo ny numéro telefonina fahanao miantso raha toa ka tsy afaka mivoaka ny trano ianao dia aterina ny atokantrano. Ndao hijery ny tolotra ary isika avy hatrany dia ny tablette 10 pouces izy ity a
zay efa angeza dia angeza tokoa tsy novaina ny vidiny fa 280 000 ariary ihany afaka anaovana jeu efa misy application ihany koa ao anatiny 6 giga ny mémoire 2 giga ny RAM mazefatra dia mazefatra izy ity tsara dia tsara ary hitantsika eto amin'ny fahitalavitra eto moa izany ny boaty ny vidiny dia 280 000 ariary miaraka amin'ilay masika 50 PSP zao mbola mitohy ny tolotra ny telefona manaraka dia ilay Johnny Kit Pro izay amin'ny endriny tsara tarehy ohatran'izao lokony doredore tsara be ny vidiny dia 165 000 ariary na 10,000 sy enina lasa rahetsy dia mbola omena masika ihany koa ianao gratuit rehefa manjifa n'ity telefona Johnny Kit ity ndo ito ihany tsika dia ny finday manaraka dia ilay Meizu 16 Pro efa misy empreinte digitale frontale izy ity ny kamera 13 megapixel mazava be ny lamosony tsara tarehy misy vy ihany koa ny sisiny ny vidiny dia 180 000 ariary na 8,000 ariary dia mbola omena masika ihany koa ianao 50 pièces rapitso tontolo ny andro ny smartphone manaraka dia ilay Xiaomi ity izy ity mba hivavaka azy dia ny kalitao ny sary izay efa tena tsara be tokoa ny sary 130 000 ariary ihany nefa ny vidiny dia mbola mahazo masika ihany koa maimaipona ianao rehefa manjifa azy rapitso tontolo ny andro fa ny vaovao be dia ilay telefona misy tosy commando ny commando 1 Pro dia 40 000 ariary rapitso ho an'ny folo tonga voalohany aorianan'izay izy dia 5,700 ariary matanjaka batery sady robuste na hoe matanjaka kokoa na ny coque fa ity ny vaovao sady arrivage 150 000 francs dia efa mahazo azy ity ianareo loko fotsy sy mena na mainty sy fotsy na maintso sy fotsy misy kolera maro be izy ity 3,000 ariary na 150 000 francs manerana ny magasin galaxy ho an'ny folo tonga voalohany rapitso tontolo ny andro ireo ny tolotra fa dia mahazo to ary tsika rehetra rapitso manjifa ao amin'ny galaxy. Ho tohizantsika eo amin'ny resaka vaksiny kosa indray miisa 80,700 sy iray alina izao ny olona nisoratra anarana anao vaksiny manerana ny Madagasikara raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Tsy mitovy kosa ny atongavany vaksiny isam-paritra efa andalam-pametrahana ny tontan-taratasy any amin'ny AVATT ihany koa ny fitondram-panjakana ka ny Covishield AstraZeneca ihany no afarana ao anatin'izany. Fanadiny Francia Rakotomanga sy Gina Rajaonarisoa. Tanjon'i Madagasikara ny ampiena ny tany namony ainy sy ny sinitranga misy fahasarotana amin'ity COVID-19 ity ka antony safidianana ny anaovana vaksiny. Raha ny tanjona napetraka ny 10,000 rehetra no tokony ho vita vaksiny. Raha ny fanazavana hatrany ny 80,000 olona voakendry no tokony ho vita vaksiny hatramin'ny taona 2020. Mizara ho sokajy telo ny anatanterahana izany. Ny mpiasan'ny fahasalamana mifandray mivantana amin'ny COVID-19, ny mpitandro filaminana mifandray mivantana amin'ny vahoaka, ny zoky olona mahery ny 70 taona, ireo mpikambana amin'ny amadia ary ireo travailleurs sociaux izay miisa 7,478 no anatanteraka izany amin'ny andiany voalohany ao anatin'ny sokajy voalohany. Aorian'izay, ireo mpiasan'ny fahasalamana hafa, ireo mpitandro filaminana hafa, zoky olona 60 hatramin'ny 5,000 taona sy ireo manana aretina amin'ny taiza hafa izay manome ny isa 5,000 farany ny olona 80 hatramin'ny 5,050 taona misy 8,750 ireo raka izany no hoezana fitaina hatramin'ny 2,020. Entina anatsarana ireo dia efa ametraka taratasy any amin'ny mekanisma avatany fitondram-panjakana ny fahazoana vaksiny amin'izany izay tsy maintsy andoavam-bola ka na tonga dia mandoa ny vola rehetra na mitrosaka averina ao anatin'ny 5 taona izany ary misy zanabola. Ny vaksiny AstraZeneca ihany no afarana amin'izany. Afaka 8,200 herinandro kosa ny tonga ny vaksiny andehany manaraka. Mikasika ny antontanisan'ny voankandroany kosa dia 5,050 ireo voan'ny COVID-19 ho an'ny daty ny omaly 9 no maty amin'izany 5,780 no mbola andalam-pitsaboana 13,000 no ao anatin'ny tranga misy fahasarotana 8,200 no sitrana. Eo amin'ny pejy sosialy mifandray amin'ny lafin'ny fahasalamana kosa indray manana satamfehy azy ny mpiasan'ny fahasalamana
ankehitriny nefa vao hitsakitsaka ny zon'izy ireo ao anatin'izay sata izay nandonda tabatra androany ny syndika efa zato izao ny mpiasan'ny fahasalamana maty vokatry ny valanaretina teto Madagasikara. Nametraka taratasy fitarainana sy fitoriana amin'ireo antana tohatra rehetra ny syndika ny mpiasan'ny fahasalamana ho fanairina ireo tompona andraikitra isantsokajany izy ireo izay lohalarana eo amin'ny kianjanady amin'izao fotoana izao. Fanadadiny Mikaela Ramarolasy, Andry Rarimanana. Toy izao ny fanazavan'ireo sendra ny fandraisam-peo ny IBC androany raha nanontaniana ny hevin'izy ireo mikasika ny vaksiny. Raha ny fanaovana vaksiny aloha dia tsy mieritseritry ny soratra anarana mahitsiny a kary zareo any ivelany ary tsy nety taminy ko nety indray ety aminy a dia zaho tsy maharisika mahitsy hatramin'ny farany satria efa talohanareo zao fa nisy olona nanontany anahy hoe ahoana ny amin'ny vaksiny. Dia io izany raha ny tena marina ohatrany hoe tsy mety amintsika gasy le fanaovana vaksiny a fa io moa nateraka ho afaka ny olombelona dia araka ny teniny président koa hoe safidy la izy hoe zay tianao manao zay tsy tianao tsy manao. Tena miandry an'la fisoratana anarana mihitsyny dia mazoto anao an'la vaksiny le nohon'la tiarenina ty izany miverina hita hoe hiverina foana dia fiarovana ny fahasalamana. Ohatra mbola tsy marisika mihitsy aloha amin'izao ohatra mbola tsy mety le izy mbola matahotra zany ny tena marina. Avao za aloha ohatra mbola misalasala be ny any aloha zao hoe ahoana raha tsy hitako hoe tena ahoana aloha alohanao maramila sy ny any aloha dia hita hoe zao mivokatra izao ny hoe masitsana tsara marina ve sa ahoana le vaksiny. Za aloha zany raha amin'la vaksiny a raha misy alina mazoto ary nanao an'la vaksiny. Tsy fampin'ny fahafantarana ve santahotra iraisana no mibahana manoloana ny tranga ny ivelany. Toy izao kosa ny fanazavany avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana mahakasika n'izay tsara ho fantatra mikasika izay vaksiny hiarovana amin'ny COVID-19 izay. Ny vaksiny a dia fomba anankiray entina manome ny vatan'olombelona fahafahana hiady sy hiaro-tena rehefa mifanena amina tsimokaretina na mikroba anankiray. Ny fomba anaovana an'izany moa dia mampiasa raha ny coronavirus manokana no resahana dia mampiasa singa azo avy amin'ilay coronavirus dia ny singa iny a no ampidirina ao anatin'ny vatan'olombelona dia mame sy mamokatra hery fiarovana ny vatan'olombelona. Singa io zany dia tsy natao akarary akory satria tsy ilay coronavirus no ampidirinao fa rehefa kosa mifanena na tafiditra aminy a ilay tena coronavirus dia efa manana hery fiarovana entina miady an'izany aretin'izany ny olona izay natao vaksiny ka mahatonga azy tsy anao ilay sorotra aretina intsony tsy harary ary indrindraindrindra tsy ho fatin'izany aretimandoza izany. Natao ampitomboana ny hery fiarovana amin'ny vatana ny fanaovana vaksiny amin'ny COVID-19 tanjo napetraka ho an'ny Madagasikara ny ahavitana vaksiny miaro amin'ny COVID-19 amin'ny 80% ny malagasy hatramin'ny taona 2020 raha ny fampahafantarany avy amin'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. Na raha ntsika teo moa ny sary mahakasika ny tsy faharesen-dahatry ny olom-pirenena manoloana izay fanaova vaksiny izay fa efa vonona ihany koa ny sary mikasika izay fanambaran'ny paramedy izay. Na teo aza ireo hetsika samihafa nanomboka ny volana Febroary makaty tsy mbola voavoa tanteraka ny olan'ireo mpiasan'ny fahasalamana indrindra ireo paramediko izay mikarakara mivantana ny marary. Namerina nandonda tabatra izy ireo androany niantso vahaolana maharitra avy amin'ny tompona andraikitra isan-tokony. Ametraka an'ireo antsoina hoe doléance rekety izahay any amin'ny fahefana mahefa makasika an'izany a fanitsakitsahana ny zon'ny paramedy zany dia hipetraka io a doléance rekety io eny amin'ny présidence dia eo amin'ny primatura eo amin'ny ministeran'ny fonction publika ary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Andefasanay tatitra mitovy amin'izany a doléance rekety zany ihany koa ny rafitra iraisam-pirenena mahakasika ny asa dia ny bureau international du travail
ary ireo mpiaro zon'olombelona eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Misy fitakiana maika makasika ny tokony hisitrahan'ny paramedy rehetra ilay a prime exceptionnel izay a natokana ho an'ny COVID. De takinay a ny anomezana an'izany ho an'ny paramedy rehetra manerana amin'ny Madagasikara ary amin'ny taha mitovy ho an'ny rehetrarehetra. Ho andreo équipement de protection individuelle na ny EPI voatery mamoaka volam-paosy ividianana ny fiarovana azy ireo ny mpitsabo sy ny mpitsabo mpanampy. Tsy ahivina fa zato ireo lavo ny coronavirus tamin'ireo mpiasan'ny fahasalamana. Miteboka farany a dia makasika ny fampiarana ny lalàna 3,000 aotra 10,000 makasika ny sataka be ny feno mpiasam-panjakana. Dia ny 4,000 a dia milaza ny tokony hiantohan'ny fanjakana ireo azafady ireo a fitaovana rehetra entina miatrika ny valana retina, ny fitaovana rehetra entina miatrika ny asa amin'ny mpiasa mpanjakana ny tenanay. Ny 4,000 dia manambara ny tokony hiantohan'ny fanjakana manontolo ny fitsaboana ny mpiasan'ny fahasalamana. Ary ny 7,000 a rasana atrika lavo ny mpiasa dia misy zo anankienina tokony a hisokatra ho azy. Voalohany indrindra dia ny sarany amin'ny fandevenana ny matina ny frais de mise en bière du défunt. Faharoa dia ilay a secours d'essai na ny fandoavana ny karama 200 ho amin'ny fianakavian'ilay a lavo. Ny 200 ny volana mety toy izao moa no andro iraisam-pirenena ho an'ny mpitsabo mpanampy, fotoana izay iresahana ny momba ny asan'izy ireo. Ny farana androany ihany koa ny herinandro ny paramediko eto Madagasikara. Mariana vavaloalina ny ampiasan'ny fahasalamana rehetra manerina ny nosy ary ankavitsiana amin'izy ireo ihany no tena mahavita miaro ny tenany rehefa mikarakara marary izy ireo. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray napetraka 5,700 ny kilaon'ny lavanila maitso amin'ity tambokatra fihotazana 12,000 sy 20,000 sy 20,000 ity efitra tapaka taorina ny fivoriana ireo mpisehatra amin'ny lavanila sy ny ministera tompona andraikitra izany. Ny famerina ny vidin'ny lavanila izay efa niteraka ady hevitra hatramin'ny taondasa. Arantsika ny fandadiana makasika izay. Noferan'ny ministera ny varotra 5,700 ny vidiny iray kilao amin'ny lavanila maitso amin'ny ity taombokatra 20,000 ity taombokatra izay misokatra amin'ny 20 mai izao. Endrika iray enti mamony ny tantsa ny fanapa-kevitra tahaka izao izay efa nampimenimena ny tantsa mpamokatra sy ireo mpandraraha amin'ny ity sehatra ity noho ny fametrahan'ny fanjakana ny prix de référence amin'ny fanondranana no isan'ny mampiendanja ny vidiny lavanila. Tany amin'ny taona 2020 efa nahatratra iray tapitrisa mahery ny iray kanefa ankehitriny tsy misy afa-tsy 5,700 izany. Raha nitatitra mitentina 7,700 taona ny lavanila naondrana hatramin'ny volana aprily 2020 ary 8,700 taona kosa izany tamin'ity taombokatra 2,700 2,700 ity hatramin'ny volana aprily 2,700. Ny firenena toa ny États-Unis, France, Canada, Allemagne, Pays-Bas ary Suisse no tena nandray izany. Andrasana indray araka izany ny mety ho vokatra amin'ity taona ity fa indrindra ny akony amin'ny any amin'ny tatsa izay tena mpamokatra sy miantoka ny hatsaran'ny kalitao. Lafomba vao hafa kosa indray niteraka ady hevitra androany na teny anivo ny fiarahamonina tany anaty tambazora serasera Facebook ny taratasy fampatsiahivana navoaka ny commune andorany fotsy amin'ny tokony andokoana ny tsena ho chamois orange oxyde ny ivelan'ny tsena rehetra manamorona ny lalana eny amin'ity commune ity. Tamin'ny volana martsa no nisy fivoriana niarahan'ny commune sy ireo mpivarotra ary nanaiky ny anova izany ireo mpivarotra hoy ny ben'ny tanàna. Arantsika ny fanadiadiana makasika izay. T
Taitra avokoa androany ny olom-pirenena indrindra fa ny mpivarotra teny amin'ny manodidina nandoran'ny fotsy fanamboaka fampatsiahivana amin'ny tokony andokoana ny tsena volomboasary ny tsenan'izy ireo ny kommuna. Satra ny fitadiavam-bola amin'ny andokoana izany hoy ireo mpivarotra ny tsena raha teo tsy mandeha ao ireo manofa trano ka tsy manaiky ny andokoana ny trano ny tompony. Ao kosa nefa ireo efa nahafantatra ka nandoko avy hatrany. Efa naheno saika, efa nisy tele namenanay mihitsy ary hoe amin'ny sabotsy ny faran'ny fandokoana an'ilay tsena. Dia efa nisy loko namenitra zareo, dia efa nisy toerana hividianana an'ilay loko. Fa hatramin'izao aloha izay mbola gamba mety rapitso na afaka pitso mbola tsy hay satria hainareo ihany fa ny tsena sabotsy lady ny tena mandeha, dia ilay vola koa hainareo ihany fa tsy maintsy mba tsitsitsitsiana fa tsy voatery hoe antokoana na atao iny ilay izy ekena fa efa ela be. Fa nefa na izany ary fantatrareo ihany fa sady efa tsy mandeha ny tsena, tsy tsisy nininina dia tena hoe azonay andoavana an'ilay izy tonga dia vetivety eo. Sady ny tena marina koa mantsy izao e, ohatra zao itsy apitity izao dia olokoana grena io nefa an'olona ny trano ambony a, dia ahoana ary moa ny anekeny io olona io anokoana an'ilay trano grena nefa ny tranon'olona io dia efa nyety ambany ny tsena. Dia ty an-tsena ity zao hoe olokoana grena ohatra ny hoe ty apitanay ity nefa ny karo daholo ny an'ilay olona eo, dia ovakina ary ve izany ilay karo hosoloana grena. Nga tsy tiny anay ilay hoe lokoana indrindra ny lokoana eva tsy ny tsena fa indrindra ny lokoana tsy esorona ka fa avena amin'izao ny anatiny ihany ny lokoana. Ria nataon'ny mpivarotra sy ny kommuna dia tapaka tamin'izay zany fa hoe lokoana mitovy daholo ny mpivarotra rehetra izay manao activité rehetra manamorona ny route national. Tenanao zao fa voaloko nefa ny taloha ilay fampafantarana dia hoe dia tanandokona ilay sa voanjoanina e ah taorina ilay fampafantara zay voanodoko nanaraka ilay taratasy eny toko voarainay ilay taratasy taminao finana anao zany efa ela efa ela efa ela zay fa ty tapany andorany fotsy tapitarana zany a efa ela nafantatra fa nyfahanana tsimo any tatiafara. Raha karohina ny hoe Orange Oxyde amin'ny internet dia tahaka ity amin'ny sary ity, volomboasary somary mitaramena, manompo voasary kosa indray teto ny lokona seho ny teo anivon'ny kommuna rehefa nitondra fanazavana. Nyresahana tamin'ny mpivarotra hoe tokony hitovy ny lokon'ny mpivarotra amin'iny sisin-dalana amin'iny RNCT iny. Ohatrany ity ny loko anaovantsika azy dia nanaiky daholo ny rehetrarehetra ny fepotaona farany dia amin'ny volana mey satria mba alohan'ny 26 juin tsika dia mba manana tanàna mahafinaritra anaovantsika défilé amin'iny lalana iny. Izay zany ny antony. Tsy nisy mihitsy nanohatra ny mpivarotra tamin'izay fotoanaizay na ray ary ary androany nampiome satria rehefa namoaka ny fampatsiahivana ny kommuna dia nanome an'izay soratra teo any mariky ilay loko tokony ho atao ary nanoro ny toerana na nanoro hevitra hoe ny etsy a amin'ny toerana etsy a na etsy amin'ny toerana etsy a no manamora anareo mpivarotra tokony hanao anazy. Dia eo zany misy marary andoha amin'ilay loko orange eo. Le loko aloha dia tiana manamarika fa na orange izy na tsy orange efa tapaka niaraka tamin'ny besoma fa ilay loko tsy orange fa ny famaranana ohatra hoe bodifotsy, bodifotsy anga voatery fotsifotsy fa ny orange tsy olana ho azay tsy tiana orange zany afaka tsy makanjo izy na orange na tsy tokony zay zatra orange zany tokony dorana eo an-tokantrano tsy problème ny kommuna zany fa le izy azy samoa orange oxyde. Dia le olona sasany le rikoriko amin'le kolera orange dia misintona lakilosy dia izay ny etraretina hitaretana korotana na etraretina hitaretana vatra fisainana amin'nyrehefarehefa amin'ny tany zany. Tsy tokony ho valiko akory zany na kely ary satria efa nanao exemple teo zay efa ela hoe ohatraohatranyity le tokony anaovana an'io mpivarotra antsika rehetrarehetra io. Nisongadina tamin'ny fanehoan-kevitry ny olom-pirenena rehefa nahita ity fanambaran'ny kommuna andoran'ny fotsy ity ny tsy fankasitrahan'ny maro anisa ny fampitovinany tsena na toerana iombonana na fananan'olontsotra amin'ny fananana ny toko politika ka andokoana izany no lokona toko politika. Maro no naneho hevitra fa tsy mahagaga
raha misy kommuna entiny be ny tanàna avy amin'ny antokony fitondrana kehitriny raha toa ka masay mandray fanapaha-kevitra mitovitovy amin'izany noho ny fisian'ny fandokoana biraom-panjakana toeram-pitsaboana hatramin'ny sekoly sy ny maro hafa izay miloko lokony antoko politika na lokony programma politika entiny mpitondra ho an'ny tenan-doharano fotsy fanontaniana napetraky ny maony hoe nahoana ny toerana hatramin'ny mariky ny loko ampiasaina sy ny orinasa ividanana izany. Natokana ho andro tsy fiasana rahampitsoka nefa andraisana karama araka ny naoty navoaka ny ministeran'ny asa antony izany ny fahatapetran'ny iray volan'ny ramadan izay ankalazaina rahampitso mifanindran-dalana amin'izany ny fiakaran'i jesosy any an-danitra izany misy hatrany fandefasana mivantana ny sorona masina ho an'ny rahampitso eto amin'ny fahita lavitra IBC mivantana ny sorona masina ho an'ny rahampitso izay eokaristy mivantana avy any amin'ny ekara saint louis amboloboka fiakarana amin'ny sivora maraina moa izany. Nomarianandroany taom-baovao eto Imerina ankalazain'ny zanatra navalina eny Anosy Manjaka isan-taona noho ny valana aretina misy anefa dia tsy nisy nanaraka ny fombafomba fankalazana mahazatra toy ny arendrina sy ny vonombo volavita ary ny fiara-misakafo sy ny nofokenina amin'ny tampihavanana tamin'ity ho fanamariana ny alamady sy ho fiaramientana amin'ireo mandala ny taom-baovao eto Imerina tamin'ity andiany fa 5:07 ity dia nisy ny fizarana koba sy ny nofokena amin'ny tampihavanana nanamarika ny tsy tokony hanamaivanana ny kolontsaina kosa amin'ny fiverenana andoharano na eo aza ny ady atrehana dia hoy ny filohan'ny zanatra navalina tsy hoe ditsy hita ny alamady na eo ary ny amena ara-pahasalamana dia fomba fomba tsy maintsy atao ihany a fa dia nankalazainay zany ray roa telo alamady tamin'ity taona ty ka miaraba amin'ny malagasy rehetrarehetra mialaba amin'ny mierina rehetrarehetra eto analamanga fa tratsy ny ray roa telo alamady isika menakafy ny tandravaitsika sy ny angatatsika dia avy amin'ny lefiteny hoe ho arivo taona tratra atratra arivo taona ka ho salama daholo tsika menakafy izay ny oraraintsika amin'ny andriamanitra andriamana ary eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray mihamahery vaika ny fifandonana eo amin'ny israel sy palestina raikitra ny fifamaliana tamin'ny alalan'ny tifitra alina olona 40 raha kely indrindra no maty atreto 5:30 palestiniana ary 5 israeliana samy manenjana ny rotonta rehefa misy ny fanenjehana ny palestiniana dia vonina izahay hoy ny prime ministra ny israely namaly izany ihany koa etsankilany ilaza vavonina ny amalatra amin'ny farany izay fanafihana ataony israely eo manoloana ireo dia miakatra hatrany ny taremarika amin'ny fahavoazana etsankilana nefa tsy mbola misy vokany ny antsony fikambanana iraisam-pirenena ho fampitsarana ny ady eo amin'ny rotonta raha ny fanambarana tsy mbola ho tapitra izao dia izao ny ady vao fanomboany fotsiny ihany izao ary mbola mao ny fanafihana ho atao raha ny fanazavana. Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany firenena 4:40 no efa hitana ny variant indien raha ny fampitam-baovao avy amin'ny OMS Royaume-Uni no ahitana tranga betsaka aorianan'ny Inde izay tafiakatra 5,600 ny isan'ny maty ankehitriny aty amin'ny ranomasimbe indiana efa voamarina fa efatr'andro lasa izay fa misy tranga ny variant indien io aty amin'ny nosy La Réunion arahintsika ny antsipitianzay. Sur les bords du Gange, les autorités multiplient les découvertes. Zanina Barani OMS, ni variant aviani end, izay ambony dia ambony ny voan'ny any antoana dia efa hita amina firenena 4:40 maneran-tany ankehitriny. Ankoatra any Inde dia ao Grande-Bretagne no ahitana tranga betsaka indrindra amin'ity variant any Inde ity. Isan'ny ifantohana bebe kokoa indray araka izany izao ity variant ity noho izy mahatonga ny taremarika miakatra be ary nanjary ho lasa fobe ny vanaretina any an-toerana. Amin'izao araka izany, fosikajy
ary nanampy ny lisitra ny variant anglais ny avy any Brésil ary ny avy any Afrika Atsimo ity variant any Inde ity izay sokajiana ankehitriny ho tena atahorana raha noharina tamin'ny COVID-19 tany am-piandohany. Atahorana manaraka izay ihany koa ny fianahany aingana ary mahafaty aingana ary tsy laitra ny vaksiny hafa. Raha ny tanemarika ofisialy izao, olona 4,000 isan'andro no matin'ny COVID-19 ao Inde ary mihoatra ny 5,600 izao ireo alavo hatramin'izay. Raha ny fanazavana hatrany, raha ampatelo ny savorakitra maneran-tany ireo namony an'ireo. Raha ho an'ny Inde, efa mihitatra any amin'ny faritra ambanivohitra ny fipartany ity aretina ity. Manoloana ny tsy fampiana ara-pitaovana sy amin'ny vaksiny mangataka ny fanampiana ny firenena amerikana avokoa ny firenena maro ankehitriny. Nilaza ny filoha Joe Biden fa hiezaka izy ireo amin'ny fanomezana vaksiny kanefa tsy mbola misy ny daty na ny isa omena izy ireo amin'izany. Ny filoha Frantsay Emmanuel Macron kosa dia nangataka ny amaranana ny fandrahana ny fanondranana vaksiny ary tsy amin'ny vaksiny any izany fa eo ihany koa ny akora ilaina ao anatin'izany. Dia izay ihany koa ry tompokilasy tompoko vavy no masaka azona tolotra tamin'ny tsy alina ity ankasitrahana ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany dia ankasitrahana ihany koa ny Paris Diva Antanimena akaiky ny skate park ka nampiakanjo ny tenako tamin'ny tsy alina ity dia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.